Genesisy 4:7. Ny nifindran'i Israely sy ny ankohonany ho any amin'ny tany Egipta. Ary niainga Israely nitondra izay rehetra nananany ka nakany Berisheba, dia namono zavatra tao fanatitra ho an'Andriamanitra isan-karaina izy. Ary Andriamanitra niteny tamin'ny Israely tao amin'ny fahitana no ny alina ka nanao hoe: ry Jakoba, ry Jakoba. Ary kosa izy: inty aho. Dia hoy izy: izaho no Andriamanitra, dia Andriamanitra ny rainao. Aza matahotra hidina ho any Egipta ianao, fa ataoko firenena lehibe any ianao. Izaho hiara-midina aminao any Egipta, ary izaho hitondranao hiakatra indray tokoa. Ary ny tanan'i Josefa no hanirina ny masonao. Dia niainga Jakoba ka niala tao Berisheba, ary ny zanak'Israely nitondra ny Jakoba rainy sy ny zanany madinika ary ny vadiny teo anatin'ny sarety izay efa nampitondrain'ny Farao hitondrana azy. Ary nentin'izy ireo ny omby aman'ondriny sy ny fananany izay efa nohariany tany amin'ny tany Kanana. Dia tonga tany Egipta Jakoba sy ny zanany rehetra nomba azy, ny zanany lahy sy ny zafiny lahy nomba azy, ary ny zanany vavy sy ny zafiny vavy. Eny, nentiny nomba azy ho any Egipta avokoa ny zanany rehetra. Ary izao no anaran'ny zanak'Israely izay tonga tany Egipta, dia Jakoba sy ny zanany lahy. Robena lahy matoan'i Jakoba. Ary ny zanaklahin'i Robena dia Hanoka sy Palo sy Hezrona ary Karmi. Ary ny zanaklahin'i Simeona dia Jemoela sy Jamina sy Oada sy Jakina sy Zoara ary Saoly, zanakalahin'ny vehivavy Kananita. Ary ny zanakalahin'i Levi dia Gersona sy Keata ary Meary. Ary zanakalahin'i Joda dia Era sy Onana sy Sela sy Fareza ary Zera. Ary Era sy Onana nefa dia maty tany amin'ny tany Kanana ihany. Ary ny zanakalahin'i Fareza dia Hezrona sy Amola. Ary ny zanakalahin'i Isakara dia Tola sy Pova sy Joba ary sy Morona. Ary ny zanakalahin'i Zebulona dia Sereda sy Elona ary Jahalela. Ireo no zanaky Lea izay naterany tamin'i Jakoba tany Mesopotamia. Ary Dina zanany vavy. Ny isan'ny zanany lahy rehetra amin'ny zanany vavy dia 330. Ny zanakalahin'i Gada dia Zifiona sy Hagy sy Sony sy Hezbona sy Ery sy Aroda ary Arely. Ary ny zanaky Asera dia Jimna sy Jisva sy Jisvi sy Beri ary Sera anabavindreo. Ary ny zanakalahin'i Beri dia Hebera sy Malkiela. Ireo no zanaky Zilpa izay nomeny Labana an'i Lea zanany vavy. Ary ireo no naterany tamin'i Jakoba dia 900 izy. Ary ny zanakalahin'Israely vadin'i Jakoba dia Josefa sy Benjamina. Ary ny zanakalahin'i Asnata, zanakavavan'i Potifera, mpisorona tao Ona, izay nateraka Josefa tany amin'ny tany Egipta, dia Manase sy Efraima. Ary ny zanakalahin'i Benjamina dia Bela sy Bakera sy Asbela sy Gera sy Namana sy Ehy sy Rosy sy Opima ary Arda. Ireo zanakalahin'Israely izay naterany tamin'i Jakoba, 410 ny isan'izy rehetra. Ary ny zanakalahin'i Dana dia Osima. Ary ny zanakalahin'i Naftaly dia Jaziela sy Gony sy Jezera ary Silema. Ireo no zanakalahin'i Bila izay nomeny Labana Andraely zanany vavy. Ary ireo no nateraka Jakoba, 7 no isan'izy rehetra. Ny isan'izay rehetra nankany Egipta niaraka tamin'i Jakoba dia izay naloky ny kibony, afa-tsy ny vadiny zanakalahin'i Jakoba dia 900.
ary ny zanaka lahiny Josefa izay naterany tany Egipta dia roa lahy. Nisan'ny teraka Jakoba rehetra izay tonga tany Egipta dia 70. Ary Joda ny rahany aloha azy ankany amin'ny Josefa mba hanory lalana azy ho an'ny Gosena. Dia tonga tany amin'ny tany Gosena izy. Ary Josefa nampanamboatra kalesiny. Dia niakatra hitsenan'ny Israely ray ny tany Gosena izy. Ary raha niseho taminy izy dia namina ny voziny ka nitomany ela teo amin'ny voziny. Ary hoy Israely tamin'i Josefa, aoka ho faty amin'izay aho, satria efa hitako ny tavanao, fa mbola velona ihany ianao. Ary hoy Josefa tamin'ny rahalahiny sy ny ankohonany rainy, hiakatra ilaza amin'ny Farao ka hanao aminy hoe, ny rahalahiko sy ny ankohonany raiko izay tany amin'ny tany Kanana dia efa tonga aty amiko. Ary mpiandrondo ireo lehilahy ireo, fa mpiombiomby aman'ondry izy. Ary ny ondry amanosiny sy ny ombiny mba amin'izay rehetra ananany dia nentiny avokoa. Ary raha iantso anareo Farao ka hanao hoe, inona ny raha fanaonareo? Dia izao no avalinareo. Miompy omby aman'ondry ny raha fanaon'ny mpanomponao hatry ny fony vaozaza ka ambaraka ankehitriny. Dia izahay sy ny razanay koa mba ahazonareo monina ao amin'ny tany Gosena, satria fahavetavetana amin'ny Egiptianina ny mpiandro ondry rehetra.